Ny lafiny toekarena kosa no anohizantsika ny vaovao. Hanavao ny fiaramanidina ny zotra Air Madagascar. Raha ny fanazavana nomen'ny tale tale ara-barotry ny zotra dia mialohan'ny faran'ny taona no hahazo fiaramanidina vaovao isika Malagasy. Ndeha ho arahintsika ny andinindiny miaraka amin'i Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarison. Mialohan'ny volana desambra 2014 no ho azo ny fiaramanidina vaovao ny zotra Air Madagascar. Efa mandeha ny fampiraharahana rehetra momba ny fividianana ny fiaramanidina vaovao hanolo ny Boeing 737 roa izay tsy ampiasain'ny Air Madagascar intsony amin'ny volana desambra 2014. Any amin'ny faran'ny oktobra any tsika no tena manana vaovao matotra amin'ilay fampidirana avion vaovao. Efa tena miasa akaiky amin'io izay ao amin'ny Air Madagascar izay partenaire rehetra hanatanterahana azy. Ny tanjona dia miditra miasa ireo avion ireo any amin'ny volana décembre 2014. Dia ataoko faran'ny oktobra any tsika izany tena efa mivoaka ilay izy. Anankiroa aloha izany no vinavinaina anatin'ny fotoana fohy fa ho hitantsika eo hoe firy ny tena mety tafiditra. Farafaharatsiny anankiroa satria Boeing 737 anankiroa no handao antsika amin'ny faran'ny desambra dia izy roa ireo izany no mila soloina aloha amin'ny voalohany. Momba ny zotra mankany Nosy Be izay handray ny Andro iraisam-pirenena ho an'ny fizahantany izay hatao ny faha-26, 27 ary ny faha-28 septambra ho avy izao dia nilaza ny Air Madagascar fa efa vonona amin'ny fitaterana mpizahantany ho any an-toerana izy ireo. Ny Nosy Be manokana dia anisan'ny manana zotra be indrindra izy ao aorian'Antananarivo raha ny zotra eto Madagasikara satria izy manana zotra Boeing 737 iray isan'andro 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 ary raha ilaina izany, izay moa ilay resaka tamin'ireo GMT teo, raha misy ny mbola fangatahana hoe tsy ampy ilay zotra dia mbola afaka manampy zotra izay ny am-panidinana iny hanampiana an'ilay efa eo izany. Dia Nosy Be moa izany manana aéroport afaka hipetrahana avion fiaramanidina lehibe fa afaka hipetrahana amin'ny alina. Dia izay izany ny ahafahanay hoe raha misy ny fangatahana ao anatin'ilay GMT io dia afaka manao izay zotra amin'ny alina. Momba ny zotra Nosy Be, Milan, dia nilaza ny tale ara-barotra fa mitohy ny zotra ary tsy mivantana akory fa mandalo eto Antananarivo vao mihazo an'i Nosy Be.